Ny raha tsara ho haintsika bôka tsy sambany zaraiky pasteur nivanga katikaty io. Rango efa hela be ireo pasteur aby io zegny efa tsy manjary karaha io edy fa ireo fo zegny nohony ireo io atahoran'olo, atahoran'olo boka ireo satria zegny mety magnozogno volagnindreo anao mbola ho azon'Andria-, za bôka tsy mijery raha volagnindreo io, za tsy mijery hozozognonao zegny, ya raha ataonao kôfa tsy mety anao volagniko ary anao mahitsy tsara be ty volagniko anao. Rango efa ela ireo efa tsy manjary karaha io edy. Misy slogan zegny agny izy koa anao tia ho lasa mpanambola, soit anao magnano politiky, soit anao magnano pasteur. Zegny raha malaza amintsika en Afrique. Efa nisy rango efa ela zo. Io izy koa olo agnatin'ny zo ao, ireo mpivavaka agnatin'ny zo ao tsy mahatsapa izo. Fa anao avy ambelany fo anao avy ivelany mahita zegny le raha tsy izy. Ataondreo hoe antegna malaigny ireo. Ino ma raha, ino ma interet-n'olo alaigny olo hivavaka? Antegna kony mivavaka e. Za ty mba mivavaka amin'Andriamanitra ary mavozo Zagnahary. Ary izy tsy megnatra, tsy megnatra, fier mihitsy izy mivolagna amin'ny mpivavaka anany fa misy magnamia 20 millions, misy magnamia 19 millions, 18 millions, fier izy. Ary magnamia bravo lay olo nagnamia vôla. Ary tsy azon'ilay olony fa lay olo onony fa izy tsy managna tomobily, izy mandeha bus mandeha l'église na mandeha vite la plupart. Le izy ndraiky zay magname 18 millions ho an'ny pasteur. Ary io le pasteur namory 2 milliards igny. Hainao philosophie nazy? Indesy namoriany 2 milliards ndraiky volaniko aminareo io. Vola jiaby navorinao tamin'ny fiaignananao zegny amezanao i pasteur regny. Vavany amizegny i vola igny amin'ny fanjava magnaraka mahazo deux fois an'igny zegny anao. Zegny philosophie indesiny mi-manipuler le jerin'olo. Ary olo resy lahatra. Olo faible ke. Atsika koa olo faible. Ary raha nandalo ta Rwanda igny za magnambara anareo ho avy à Madagascar. Ino ma raha nandalo ta Rwanda? Pasteur mivolagna amin'olo, midoko agnaty l'église ato nareo fa hiroagna nareo satria andeha paradisa nareo. Mamono tegna olo jiaby agnaty église ao zegny hiroagna velogno olo jiaby ao ary pasteur amizay mandeha. Zegny anie antony agnisany namodian'i Paul Kagame église maro be tao io. Ho avy à Madagascar zo. Oh misy pasteur raiky mitsofotsofo olo be zay. Olo jiaby igny azon'ny devoly. Mangorohoro olo jiaby lavolavo azon'ny devoly zay. Izy amin'ny micro nany. Oh volako aminareo zegny à Madagascar ao. Ho avy, ho avy raha nandalo tao Rwanda igny, ho avy à Madagascar ao. D'ici 2030 farany ela ho hitanareo raha zegny. Mamono tegna olo jiaby agnaty eglizy roan'ny pasteur. Hanao resaka matotra za fa tsy hivanitika eto. Hiverina za am resaka pasitera teo. Tonga de ataoko aminao, hafatra aminao izy ity pasitera nivaha ny oloko, pasitera tsy tadidiko ny anarany teo. Ianao ilay nahazo 4 4 teo. Hafatry mivantana aminao izy ity pasitera, sady fanontaniana apetrako aminao. Fanontaniana apetrako aminao izy ity. Nahazo 4 4 anao vaovao mifono sase nividiany mpivavaka aminao ao. Tsy de agny loatsy le olana pasitera. Tsy ho anay am hoe manana 4 4 mitaingina tôbila, tsy anao rery foana manana mitaingina 4 4 ao Madagasikara, maro mitany zany. Fa ilay manipulation famitahanao ny vahoaka reo entinao reo pasitera, tsy olona roa telo reo a, matoa mahafeno Antsonjombe nareo vahoaka zany a, lay famitahanao an'ireo vahoaka reo mihitsy ngay zany mahasorenana anay, sy le lay fitiavan-tenanao, mandry ve ny sainao pasitera hum? Nahazo katy vaovao 4 4 vaovao mifono sase anao, mandry ve ny sainao mijery an'ireo ireo mpivavaka aminao reo namono fo nanao cotisation ndreo, ny mpivavaka aminao fa tsy asiako satria mafy rehefa tratrin'ny lavage de cerveau, tsy mahatsiaro atsimo sy avaratra tsony, fa ohatranay tsy azonao atao lavage de cerveau reto aloha tsy ho azonao fivavahana ao an'io velively, tsy io fivavahana zany amiko, fangoronan-karena, apodiko foana fangoronan-karena ninao pasitera, mitory nareo pasitera io. Hoe tsisy dikany ny fiainana eto am'izao tontolo zao, mandalo fotsiny any fa any ambony any ny paradisa any no antenaintsika, fa zany torianareo mpivavaka anareo nefa nareo manao fiainana migalabina mila 4 4, ataonao ino 4 4 iny tsy andrasanao paradisa ary, ataonao ino 4 4 ambony tany eto. Raha tena olona tsara, olo tena misaina, na raha tena hoe nitsindro an'ireo reo mpivavakinao reo nefa olon'Andriamanitra marina anao pastera, farafaharatsiny hoe andao tsika hanao cotisation vola hividianana car be atao bus hitaomana antsika, tsika say mba tsy mandoa frais tsika, hitaomana antsika isaka andeha hivavaky, au moins zay, fa tsy gnanao ray katikaty nareo sy ny ankohonanao agnatin'ny katikaty mandeha bus, mandeha tongotra mpivavaky. Zao, avy alao mihitsy aloha moka ny ato am-poko ato an. Hiteny aminareo le mitsikera, tena hoe manaratsy, manenjika ato amin'ny Facebook ato momba an'le 4x4 vaovao. Ze zavatra ataon'ny trano fiovana vaon'ny oloko rehetra, tsikerainareo daholo, de enjehinareo. Tena sabotsy nameno zay teny amin'ny Coliseum teny an. Hanangana ny fiangonana eny Sabotsy Namehana, nanangona 2 milliards, nenjehanareo mafy mihitsy. Nahazo 4x4 vaovao indray zay, izay ho ampiasainay amin'ny asan'ny Tompo, ampiasain'ny fiangonana vao ny oloko, enjehanareo indray zay. Avy elao aloha mba hiteny mihitsy androany mamoaka ny ao am-poko, hitondra fanazavana anareo. Voalohany, rehefa ianao zay no manao ohatran'io dia tena tratrana blocage ianao. Tratrana fahapotehana na tratran'ny trosa, krizy ianao satria sahirana, ao anaty korotana ny ara-bolanao, sahirana ianao an, de lasa ny olona rehetrarehetra io enjehanao, ze mahazo zavatra kely tsaratsara de enjehanao. Ny antony tsotra, misy fampisaviana, blocage mahazo anao an. Reto misy zavatra anankitelo hoteneniko amintsika, anankitelo henoy tsara. Voalohany, rehefa ianao zay no manofinofy ratsy, manofy ratsy, fatorana bibilava, misy bibilava manakana foana ny lalanao, misy bibilava manenjika, misy re vao resaka biby lava foana, de tratran'ity ozona sy fanaratsy ity zay ianao. Ozona manao zavatra kely ianao de potika foana ny zavatra ataonao. Manangana zavatra ianao de miafara amina fahapotehana, fahatiantoka, faharavana. Manana fiara ianao de entinao kelikely de avy eo rava sy potika. Raha vao ianao zay no manofinofy biby lava foana isaky ny mihetsika io, fanafanapotehana ary faharavana. Faharoa, Revo enao zay no manofinofy hoe mandevona e, miresaka amin'ny olona maty e, miaraka amina olona maty e, misy resaka fatifaty foana ny nofinao an, de ireny olona ireny ndray le tsy mahavanona asa mihitsy, hitady asa ireny fa tsy mahita mihitsy, reny karazana olo reny ndray le tena hoe tsisy niniana manjary mihitsy ny zavatra ataony. Faharoa zay. Fahatelo, rehefa ianao zay no manofy maloto foana, manitsaka maloto, mandeha any anaty maloto, latsaka any an-kabone, misy fotoana mampihinana zavatra maloto ny zanakao, malotoloto foana, de manana fanana fisolokiana ianao zay, solokian'ny olona foana, ivadihan'ny namanao foana ianao, potehan'ny namanao foana ianao, zay zany reny karazana nofy anankitelo reny. Ka za manome torohevitra anareo satria hitako hoe sahirana ara-bola loatra ianao, ao anaty problème loatra ianao, Potehan'ny devoly ny fiainanao. Izany no mahatonga anao be fialonana ny olona rehefa mba manana zavatra kely. Koa manasa anao aho fa hanao délivrance ngeza be tsika ny 4 avril, 11 avril, 18 avril, 25 avril ho avy izao amin'ny 8 sasany maraina isaky ny sabotsy ireo a. Efatra sabotsy mandritry ny volana avril eto amin'ny Trois Frères Andrefana Ambohijanahary. Amin'ny fotoana anafanana ao amin'ny ozon'ny sampy, amin'ny blocage ara-bola, trosa, fanan'ny fahantrana, fahafahana ratsy no mahatonga anao sahiran-dava, potika lava io, dia lasa misy fialonana sy faharavana sy fahapotehana. Tsindriko tsara, efatra sabotsy, hivavaka ho anao aho, hitso-drano anao aho, hanao délivrance anao aho, ho hitanao izany herin'Andriamanitra hiasa. Raha vao ny tananao zay no volovolo lava misimisy aza, misy fanahana blocage fampitehana ao. Ka manasa anareo aho, indrindra indrindra ianao le manenjika ireny, ianao le tsy tia fivavahana, ianao le mitsikera ny pasitera io, ianao le tena hoe iadiavana mihitsy anaovana vava. Henjakenjana io amizay hiromotra tongava fa tsy fahavalonay izany ianao an, tia anao zay. Tahaka an'ireo olona maro be nandray fanafahana rahalahy. Hitanareo rehefa eny amin'ny coliseum vao ny oloko mi-deborde rafatra ary ivelany ary rehetrarehetra any amin'ny parking any feno daholo. Ireny olona ireny rahalahy mandray fahasoavana, mandray fitahiana. Tsy haiko hoe na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana fa izao e, tsy maintsy miova ny fiainanao rehefa mivavaka ianao. Eto ny marary rehetra, le zanak'anabavinao marary io, ny fianakavianao marary, hanafaka anao. Io délivrance io dia manerana an'i Madagasikara, trano fivavahana vao ny oloko 2000 mahery, fa ny tena lehibe indrindra dia eto amin'ny foibe Trois Frères na Mont Goûter Andrefan'Ambohijanahary. Amin'ny sabotsy ho avy izao izy io no manomboka, le 4, 11, 18, 25, isaky ny sabotsy amin'ny valo sasany maraina, eto ny fianakaviana e. Tia anao Jesosy. Ho tahin'ny Tompo. Ty 4 4 vaovao avy any Antananarivo zay a, naka aty Toliara, aty Toliara zao a, de mirary soa anareo, ho tahin'ny Tompo nareo rehetra rehetra. Saika hiaraka amin'ity aho rahariva andeha hiverina any Antananarivo fa tsy navelan'ny mpino hoe reraka loatra ianao pasitera, tsy navelan'ny mpino aty Toliara fa aleonao mandeha avion miakatra any Antananarivo any fa nandray fahasoavana zay tamin'ny alalanao dia zay fotsiny ny olana kely a. Ho tahin'ny Tompo tsika. Oay, saika adinoko. Mankasitraka an'ireo influenceur rehetra le mba nandefa tsikera sy nisintona lakolosy ireo. Ara-potoana tsara nareo a. Amin'ny manaraka mena pourboire kely fa mety tsara ny zavatra rehetra fa mirary soa antsika rehetra. Tahin'ny Tompo.